Mbola faly miarahaba anareo aminy anaran'i Jesosy Tompo aho anio alakamisy faha 11 ny volana jolay 2024. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, anio aho dia hijoro vavolombelona aminareo ny amin'ny fahitana anankitelo izany izay nasehon'ny Tompo tamiko. Ny anankiroa tamin'izy ireo izany efa ela no saika nataoko video fa anio izany izay vao ho tanteraka izany dia voninahitra ho an'Andriamanitra. Ry havana, manasa anao aloha izaho koa hiara-hivavaka amiko alohan'ny hanambarako izay nasehon'ny Tompo izany tamiko, hampaherezako anao ary koa izany hanitsian'ny Tompo antsika tsirairay avy. Hiara-hivavaka isika tompoko. Jesosy Tompo ô, Ianao ilay tsara indrindra, Ianao ilay masina indrindra, Ianao ilay Andriamanitra, Ianao ilay hajaina, Ianao ilay tompoina, Ianao ilay ho avy hampiakatra anay zanakao, Ianao ilay ho tonga Jesosy ô, hampiakatra ny olonao, Jesosy ô, mampiseho ny fahagaganao Ianao, mampiseho fahitana Ianao, mampiseho nofy Ianao, anamboaranao anay. Anavaozanao anay, ampiambenanao anay Jesosy o, satria ho avy Ianao Jesosy. Ho avy Ianao Jesosy malala o, ka indreto izay Tompo o, mangataka ny fanatrehanao. Jesosy o, mangataka ny herinao aho Tompo o, ny herin'ny Fanahinao. Aoka ny Fanahinao no hitoetra ato amiko, aoka Ianao Fanahy Masina no hiteny amin'ny alalako. satria izaho dia fitaovana fotsiny ihany. Tranonao fotsiny ihany aho Fanahy Masina, ka mitenena Ianao, anaro izahay zanakao, anaro izay mba tsy ho very ety, mba tsy ho faty, mba tsy ho very any amin'ny afobe, anaro izahay Fanahy Masina o. Fanahy Masina o, raiso ny contrôle ny tenako manontolo, ka ny nofoko dia hietry ambany dia ambany, ka mitenena Fanahy Masina o, amin'ny alalako. fa ity aho manetry tena, manaiky ho ampiasainao ity mpiasanao, ity mpiasanao, hanompo anao mandra-patapitry ny fofonaiko. Aoka koa ianao hikasika ny olonao tsirairay avy, hampifoha ny masom-panahy ny zanakao tsirairay avy eran-tany, Fanahy Masina. Jesosy o, mangataka ny ranao, aoka ny ranao Tompo hanodidina anay, hiaro anay, hanafaka anay Jesosy a! Ok Ianao Tompo no hiaro anay tsirairay avy, ok Ianao no hiaro ny ankohonako, hiaro zanakao eran-tany i Jesosy ô, ao ambanin'ny tana-maherinao Jesosy. Ka rakofy ny ranao izay Jesosy. Ka ny asan'ny maizina, ny asan'i satana izay mitady hanafika anay dia tsy ambinina izany fa ho roahana, roahana amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta, ka didiako ianareo any an-davaky ny helo place amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta miala nareo, ny fanahy ratsy rehetra. Ny asa matin'i Satana rehetra dia dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ary afatotra amin'ny ran'i Jesosy ianareo dia miverina any an-davaky ny helo amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta. Jesosy Tompo ô, ka ny mandanao, ô ka ny mandanao hiaro anay, manda afonao Jesosy ô, ka hiaro anay sy ny ankohonanay tsirairay avy. Ka misaotra Jesosy, misandrata Tompo, misandrata eo anatrehan'izao tontolo izao. Misaotra Tompo. Aleloia. Amen. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, hoy aho teo hoe fahitana nasehon'ny Tompo tamiko no ambarako anio. Ilay fahitana izany dia indray andro izay raha nivavaka toy ny mahazatra izany ny alatsinainy alina na alarobia alina izany, iray amin'ireo. Dia nampiseho fahitana ahy izany ny Tompo teo am-pandolehana. Nahita aho ry havana hazo anankiray, hazo iray lehibe izany ilay izy, tsy hoe akory hoe avo, tsy hoe akory hoe avo be izany fa hazo iray izany izy io dia misy raviny be dia be izany ilay hazo, raviny be dia be. Dia ilay raviny izany an, tena hoe maitso, maitso tena maitso, tsy hoe akory hoe maitso be ohatran'ny vary eny an-tanimbary izany an, rehefa miakatra izany hoe ny, rehefa hita izany ny lokon'ny vary izany an, fa ilay lokon'ilay izy izany an, dia maitso ohatran'ny maitso matroka izany. Dia ilay hazo io izany dia tena hoe feno raviny fotsiny izany fa tsisy voany. Amen! Tsisy voany. Izay izany ny hazo anankiray. Dia io hazo io izany nony efa nasehon'ny Tompo tamiko dia hitako izany ilay hazo. Dia nony avy eo, tampotampoka teo dia nisy hazo iray indray izany tsisy raviny intsony fa nihintsana izany ilay raviny. Hitako izany hoe ilay ravin'ilay hazo efa manidina lasa izany dia tena hoe maizina izany ilay toerana misy an'ilay izy, ohatran'ireny hoe efa harivariva ireny izany. Dia ilay hazo izany tsisy raviny intsony intsony fa ilay hazo fotsiny izany dia ilay sampantsampany iny an, tsy misy n'inon'inona. Ohatran'ny aty aminay aty an, na ohatra mipetraka ampitan-dranomasina koa ianao an, rehefa tonga izany ny hiver, ka rehefa tena tsisy raviny intsony izany ny hazo. Ry havana, izay izany ny hazo anankiray. Nampahafantarin'ny Tompo izany ny momba an'ireo hazo ireo. Dia hitako mihitsy izany ilay hazo faharoa nony efa latsaka izany ilay raviny. Dia hita izany fa tsy loko maitso intsony fa ohatran'ireny efa maina ireny izany dia na ilay tany ara dia hoe tany ohatran'ny hoe maina izany. Ry havana, zava-doza anie izany. Ambarako aminao rehefa avy eo ny tian'ny Fanahy Masina ambara ny amin'izany. Dia ny hazo anankiray hafa indray, ito izany an, raha ohatra ka tsy diso aho an, dia tamin'izahay nivavaka en direct. Dia naseho an'ny Tompo izany eo am-pivavahana nony efa nandohalika nivavaka, hazo anankiray dia feno vokatra izany ilay hazo. Izany hoe Feno voany be dia be izany, feno tanteraka, feno voany be dia be izany ilay hazo. Hazo iray lehibe izany no ambarako eto an, fa tsy akory hoe hazo kely izany an, fa hazo iray lehibe. Dia feno vokatra izany, feno boribory vokatra ireny izany ilay hazo izany. Hita mihitsy izany ilay voan'ilay izy izany. Ohatra hoe raisiko ohatra hoe paoma ohatra. Raisiko ohatra izany satria ny Tompo mantsy tsy nampahafantatra hoe paoma io sa inona io fa ilay izy izany an, nasehony hoe misy izany an, voany izany an, maniry tsara izany amin'ilay hazo. Dia feno izany ilay hazo anankiray io izany. Dia tsy misy na dia hoe feuille anankiray ara. Tsisy na dia hoe raviny anankiray fa tena vokatra be izany ilay izy. Aleloia. Ry havana, nampahafantatra ahy ny Fanahy Masina raha ohatra ka nanontany azy aho teo izany amin'ny alalan'ny teny izany, amin'ny tenin'Andriamanitra. Dia ireo hazo ireo izany dia mitovy amin'ny olona izay ety ambonin'ny tany. Ry havana ny Tompo dia manao fanoharana matetika ny ataony ny fanoharana rehefa miteny Izy tamin'izy tonga tety ambonin'ny tany izany tamin'ireo mpianatra sy ireo olona izay nanaraka Azy nampianariny. Ry havana, ilay hazo anankiray voalohany feno raviny be dia be dia manambara fa raha ohatra ka mahalala an'Andriamanitra ianao, manompo an'Andriamanitra, nefany ianao tsisy vokatra mihitsy, tsy manaraka tsara an'Andriamanitra, dia raviny fotsiny ihany fa tsisy voany. Ry havana, tsisy voany. Ry havana, maitso be ilay ravina amin'ilay hazo voalohany. Fa ho avy ny fotoana hihintsana izany ravina izany. Ry havana, izay ilay hazo faharoa. Izay ilay hazo faharoa. Maina tanteraka tsisy na inona na inona intsony. Maina tanteraka. Ary ny raviny izany dia toy ireny zavatra maina tsisy azo anaovana azy intsony ireny. Ary hita fa ho entin'ny rivotra, hitako mihitsy tanatin'ny fahitana fa entin'ny rivotra izany ilay izy. Manidina izany, manidina izany ilay raviny, ilay teo amin'ilay hazo efa tsisy niniana intsony dia hitako izany ohatran'ny hoe misy izany entin'ny rivotra izany, manidikidina izany vitsivitsy. Ry havana, ilay hazo fahatelo dia manambara ny amin'ny olona anankiray mamokatra be eo anatrehan'i Jesosy. Mamokatra be eo anatrehan'i Jesosy. Izay no hahazo valisoa any an-danitra. Izay no hahazo valisoa any an-danitra. Ry havana, mijery antsika anie ny Tompo, ary hitany avokoa ny ataontsika isam-batan'olona. Tsisy miafina eo anatrehan'i Jesosy. Horaisintsika ny Tenin'Andriamanitra, verset izay nomen'ny Fanahy Masina, hanamarinany ny momba an'izany rehetra izany. Fa ho any amin'ny afobe anie tompoko raha ohatra ka tsy mamoha tsara isika. Ho any amin'ny afobe. Horaisintsika ny ao amin'ny bokin'i Matio toko fahafito andininy fahadimy ambin'ny folo. Hovakintsika io. Matio toko fahafito andininy fahadimy ambin'ny folo no horaisintsika. Hoy ny tenin'ny Tompo hovakiko amin'ny anarany. Ny titre dia hoe Ny hazo sy ny voany. Mitandrema ianareo fandrao ho voafitaky ny mpaminany sandoka izay mankeo aminareo. Amin'ny fitafian'ny ondry nefa ao anatiny izy dia amboadia ta amiravira. Ny voany no ahafantaranareo azy. Mioty voaloboka amin'ny tsilo va ny olona sa mahazo aviavy amin'ny songosongo? Dia toy izany ny hazo tsara rehetra dia mamoa voa tsara, fa ny hazo ratsy rehetra kosa dia mamoa voa ratsy. Ny hazo tsara dia tsy mety mamoa voa ratsy, ary ny hazo ratsy dia tsy mety mamoa voa tsara. Ny hazo tsara dia tsy mety mamoa voa ratsy, ary ny hazo ratsy dia tsy mety mamoa voa tsara. Ny hazo rehetra izay tsy mamoa voa tsara dia hokapaina ka hatsipy any anaty afo. Koa ny voany no ahafantaranareo azy. Amen. Ry havana, eto izany dia ny voa, ny voantsika no ahafantaran'ny Tompo antsika. Ry havana, ary ny voantsika ihany koa no ahafantaran'ny olona hoe an'Andriamanitra marina io olona io. Ry havana, mitandrema satria misy ny mpaminany sandoka, misy ny mpitory fivavahana sandoka. Ry havana, fantaro amin'ny voany izy. Fantaro izay teny avoakany, fantaro izay fombafombany raha araka ny tenin'Andriamanitra. Fa eto ny tenin'Andriamanitra, ny Tompo mihitsy no niteny eto an. Eto ny tenin'ny Tompo an, dia manambara fa andininy faha-19 hoe ny hazo rehetra izay tsy mamoa voa tsara dia hokapaina ka hatsipy any anaty afo. Koa ny voany no ahafantaranareo azy. Amen. Ry havana, ny Tompo izany mampitandrina antsika. Mampitandrina antsika izany ny Tompo. Fa raha tsy mamoa voa tsara isika dia ho toy ilay hazo teo ampovoany nambarako teo, ilay faharoa izany, maina dia hoentin'ny rivotra ilay ravina izany ary rehefa maina ary potika tanteraka Ry havana, afo be izany. Mazava tsara ny tenin'Andriamanitra eto. Tena hoe ho kapaina izany dia atsipy any anaty afo. Ry havana, ny afo ambaran'ny tenin'Andriamanitra eto dia ny afo be. Afaka mijery tsika ao amin'ny bokin'ny ao amin'ny bokin'i Jaona toko faha-15, andininy fahenina no horaisintsika. Io manambara ny amin'ny Tompo izay niteny ny amin'ny voaloboka sy ny sampany. Ok ianao no hamaky azy. Eo amin'ny andininy fahenina no vakintsika. Jaona toko faha-15, vakintsika ny teny eo amin'ny andininy fahenina amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Raha misy tsy mitoetra ao amiko dia ariana eny ivelany tahaka ny sampany izy ka malazo. Ary angonina izy ka atsipy ao amin'ny afo dia ho may. Amen. Ry havana zay ilay izy. Angonina, angonina ilay raviny dia atsipy any amin'ny afo ka ho may. Ry havana, oka hitandrina mafy isika. Oka hitandrina mafy isika. Horaisintsika koa ny ao amin'ny bokin'ny Salamo. Salamo 103. Hovakintsika io. Salamo 103 Eo amin'ny andininy faha-16 no hovakintsika. Aleo horaisintsika manomboka eo amin'ny andininy faha-15. Aleo mihitsy manomboka eo amin'ny andininy faha-14 ka. Vakintsika ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Fa Izy dia mahalala. ny namolavola antsika ka mahatsiaro fa vovoka isika. Tahaka ny ahitra ny andron'ny zanak'olombelona, tahaka ny vonin-javatra any an-tsaha ny famoniny, satria tsofin'ny rivotra izy ka lasa ary tsy mahalala azy intsony ny toerany. Amen! Ry havana izay ilay izy. Tahaka ny ahitra isika. Ry havana, mandalo anie isika ity e! Mandalo isika, ho tsofin'ny rivotra dia lasa. Ny Tompo mahalala tsara an'izany, satria Izy no namolavola antsika. Mbola famindram-pony amin'izao andro iainantsika izao. Ok ianao hamaky an'io Salamo 103 io, fa ny eo ambonimbony eo dia manambara mihitsy, eo amin'ny andininy faha-11 dia manambara mihitsy hoe, Fa tahaka ny haavo lanitra ambonin'ny tany no haben'ny famindram-pony amin'izay matahotra Azy. Amen. Ry havana, mamindra fo anie ny Tompo, mamindra fo amintsika Izy raha matahotra Azy isika. Ry havana, matahotra ny Tompo va ianao? Dia tokony hankatò Azy, tokony hanaraka izay tiany, tokony hanaja Azy, tokony hiala amin'ny fanao ratsy rehetra. Ry havana, enga anie ka tena ho vokatra tsara ianao. Araka ny tenin'Andriamanitra koa ny amin'ilay voa nafafy. Ao amin'ny bokin'i Matio toko fahatelo ambinifolo izany. Afaka vakianao ny amin'ilay voa nafafy. Ry havana, aoka ianao no hamaky azy, fa raiso koa ny eo amin'ny andininy faha 23. Matio toko fahatelo ambinifolo, andininy faha 23. Ny teny dia manambara toy izao amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Fa ilay nafafy teny amin'ny tany tsara kosa dia izay mandre ny teny ka mahazo izay lazaina, dia izy no manome vokatra, ny sasany dia zato, ny sasany dia 60, ary ny sasany dia 30. Amen. Ry havana, tokony hamoa vokatra be dia be isika. Tokony tena ho feno vokatra isika. Ry havana, tia antsika ny Tompo. Enga anie mba tsy ho ravina fotsiny isika, ary koa tsy ilay hazo maina, fa tena ilay hazo fahatelo feno vokatra. Ka hamoa hatrany dia ho faly amintsika ny Tompo. Ry havana, izay ny anio, fa mahereza tompoko, fa raha mbola misy ny fotoana dia mbola miverina eto aho raha sitrapon'i Jesosy Tompo. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany ary fiadanana ho an'ny olona izay ankasitrahany irery ihany. Amen. Veloma tompoko. Masina ny Tompo, masina.